Mitondra fanohanana ho an'ny sekoly tsy miankina ny ministera ny fampiazana fanabeazam-pirenena nahazo ny anjarany ny lycée privé d'ENA etsy Anosy Vavaka Ambohimanarina ary nisy ihany koa ny fotoana izay nahafahana mijery ary nahafahana nankasitraka ireo ezaka vita ny sekoly. Ny fanamafisana ny fiaraha-miasa eo amin'ireo sekoly tsy miankina sy ny ministera mpia azy ireo dia tonga nitsidika ny sekoly lycée privé Edena etsy Anosy Vavaka Ambohimanarana ny talen jeneraly ny fanabeazam-pirenena Andriamatoa Todisoa Andriamampandry ka tamin'izany nitsidihany ireo fotodrafitrasa eo anivon'ny sekoly ary nankasitrahany ireo mpanabe ary nitalen'ny sekoly no niezaka nataon'izy ireo tamin'ny taom-pianarana lasiny ary tamin'izany fionana izany no namelabelarany ny tale sekoly ny ezaka mbola hototozaina izy ireo. Ny sekoly Edena zany eto Ambohimanarina de sekoly ny zahana mihitsy sekoly filamatra satria voalohany indrindra aloha eo amin'ny vokatra nandritry ny taona maro de isan'ny roalarina zany ny sekoly Edena eo amin'ny vokam-panadinana atsaranay foana zany indrindra amin'ity taom-pianarana ity satria akarazany 50 taona ny sekoly zany 50 taona zany efa anatin'ny famatorana tanteraka de ezaka zany zay amin'ny vokatra atsarana foana na ny classe d'examen na ny classe intermédiaire de système isan'ny mahatsara ny vokatra zany de ny fampitomboana ny ora ianarana ohatra hoe ravana 20 sasany ny ankizy manao cours ihany koa izay cours d'appui obligatoire fa gratuit zany hoe tsy mampandoha ny ray aman-dreny izahay fa ny sekoly ny miantoka ny lany rehetra ny sabotsy sy ny alarobia isan'ny mahatsara ny vokatra zany tsara dia tsara ny vokatra dia isaoranan'Andriamanitra isaorana ny ray aman-drena isaorana ny mpiara-miasa mpampianatra rehetra ihany koa. Taorian' izany moa dia nisy ny fampitaovana natolotry ny ministera toy ny boky ary fampitaovana ara-panatanjahantena ho an'ny sekoly hoentin'ny ministera no hanana ny sekoly eo amin'ny ezaka ataony. Ny fiaraha-miasa dia azo dia aseho zany amin'ny sekoly privé fa ny ministera dia tsy manavaka na sekoly mpanjakana io na sekoly privé fa mitovy tantana daholy ny fijerena de sekoly privé sy ny tsy miantoka satria zanaka malagasy daholo ireo zanabahoaka dia zay no tonga ny tenanay izay misy manoana ary mijery fotony natia amin'ny sekoly tsy miankina tahaka izao zany mijery ny zavatra misy mijery ny olana ary mijery zay hiezaka sy nataony zareo dia zay ny ankasitrahana nytony sekoly tony satria hita mihitsy fa sekoly miezaka ny sekoly tahaka itony mendrika no ampiana ary mendrika ho ankahirezina zany dia zay no natonga anay zany tonga aty zany mba ho fampisehoana fa miara-miasa akaika amin'ny sekoly privé aty fotony ny mistera ny fanabeazam-pirenena ary nona teo koa fa fantatsika koa ny disiplina zay mipetraka ao anatin'izany sekoly zany ary tsara mba homena fitaratra amin'ny sekoly hafa rehetrarehetra zany dia zay natonga anay tonga tatya mamevinahitra ireo mpampianatra sy nytare sekoly anyray aman-dreny rehetra zany. Voalaza tamin'izao fionana izao fa dia isy ny famoriana ireo chef zap ataon'ny ministera hoentina hanatsarana ny kalitao ny fampianarana.